Ny chenille légionnaire dia niditra teto amintsika ny faraparan'ny taona 2017. Karazana lolo kely vaovao izy io ary ny olitra ny tena manimba sy mandrava ny fambolena. Ny katsaka tena sakafo tiany. Raha ny fiampianan'ny chenille légionnaire ny jerentsika dia mizara efatra mazava. Izy atody, izy olitra, izy soerina ary izy lolo. Amin'izy olitra ny tena manimba ny voly. Misy karazany enina ny stadin'ny olitra, izany hoe L1 hatramin'ny L6. Amin'ny stade L1 sy L2 ny olitra chenille légionnaire dia tambatra amina faritra anankiray amin'ny ravin-katsaka ary ny ravina malemy no hohaniny. Manomboka me lehibe izy stade L4 hatramin'ny L5 dia misy ny phénomène de cannibalisme, izany hoe fampihinana ry zareo ary izay tena matanjaka sisa no tavela. Stade L6 dia efa miomana mivadika soerina ny chenille légionnaire ary efa miena ny fanimbana taony amin'izay fotoana izay. Ny chenille légionnaire dia manana toetra mampiavaka azy satria afaka manohitra fanafody izy io, fanafody izay entina hamonoana azy. Izany indrindra no mahatonga ny ady amin'ny chenille légionnaire sarotra dia sarotra. Amin'ny fiadiana amin'ny chenille légionnaire izay dia anisan'ny fiara-miasa tamin'ny orinasa Agrivety sy ny ministera ary nafahana namoaka fanafody iadiana amin'ny chenille légionnaire. Isan'izany reto fanafody reto: Légion 44C izay ampiasana amin'ny fatra 2,5 litatra isaky ny hektara. Toy izany koa ny Andox 150SC izay ampiasana amin'ny fatra 500 ml isaky ny hektara. Ny Cardin 375SC dia ampiasana amin'ny fatra 1 litatra isaky ny hektara. Ny Force 35EC dia ampiasana amin'ny fatra 1 litatra isaky ny hektara. Marihana fa atao mifandimby ny fampiasana an'ireto fanafody reto mba ahafahana mamono sy mandringana ny chenille légionnaire. Ny fotoana tsara fanaovana famindrana ranom-panafody iadiana amin'ny chenille légionnaire dia amin'ny hariva satria amin'ny hariva ny olitra ny tena manimba ny volo-katsaka. Rehefa mamendraka fanafody amin'ny katsaka dia somary ampandrona mihitsy ny tao-katsaka ary atao isam-potony manao ny fanafody mba ho tratra tsara anatin'ny vololon'ny katsaka izay matetika hiafenan'ilay olitra ny chenille légionnaire. Koa aza misalasala manantona ireo tompim-pivarotana Agrivety akaiky anao, azahoanao ireo torolalana mahakasika ny fampiasana ny fanafody mamono ny chenille légionnaire. Agrivety, antoky ny vokatrao.